Mahery 20 minitra amin'ny valorale toko lasy toko vavy mbola mitoy ny fanaranao le JT hiditra amin'ny etapa faharoatsika androantsika dia naraka ny ako tsy ako to mahazatra nefa hoe etsika ara-kolotsaina no akona omenanareo eto fa ako ny dia Nigeria Edouard niaraka tamin'ny Madagascar Airways. Ampitoyany nosy Comore sy mahajanga ny sidina Madagascar Airways nanomboka ny alatsinainy teo no nisantatra ny sidina voalohany ny ankoayan'ny kompani pitaterana Madagascar Airways miainga avy ao Antananarivo mijanona ao Mahajanga ary mihazo ny Moroni ary latsaky ny adiny iray izay sidina izay fiara-miasan'ny kompani pitaterana Comoriana sy ny Madagascar Airways. Mahajanga Moroni vita mandritra ny 10 minitra izay no fanamby tanteraky ny kompani pitaterana Madagascar Airways ny alatsinainy teo raha nanokatra ny zotra mampifandray ireo nosy miravavy ny Ankoay Embraer 145 miara-miasa amin'ny kompani Comoriana Interil i Madagascar Airways tombony lehibe ny sy ny zotra mivantana mampitoy ny Mahajanga sy Moroni na ho an'ireo Comoriana na ho an'ireo teratany malagasy ihany koa. Ny tambazotra zany mahafinaritra ny lazany namana koa moa zany no miara-miasa ao dia nahita ny anaosany Madagascar Airways zay dia hoe aloha isafidy andeha Madagascar Airways amin'ity iray mitoraka ity aloha. Tsy mikorotana fa milamina dia afa-po tsara calme ato milamina mahafa-po. Milamina tsara nefa ny mandeha amin'ilay izy raha olona mbola vao mandeha avion dia voalohany on peut dire tsisy atahorana zany fa c'est bien, la compagnie elle est bien. Moi en tant qu'étudiant, c'est plus facile pour nous de passer par Majunga. Il y a toutes nos familles sont là et quand on finit les études pour rentrer aux Comores, on passe toujours par Majunga de toute façon pour envoyer nos bagages qu'on utilisait à la maison. Et on était toujours obligé de retourner à Tana avant. Mais maintenant, c'est une opportunité d'envoyer nos bagages par bateau et prendre l'avion, rentrer directement sans avoir à retourner à Tana encore, parce que c'est un surplus financier qu'on n'a pas les moyens. C'est un grand soulagement pour nous, surtout les usagers. Un soulagement au point de vue financier d'abord, ça nous coûte un peu moins cher. Et puis, point de vue sécurité. Puis, ma les services si avion zany to defa direct Majunga fa tsy maintsy mandeha Tana dia ty zany plus approprié zany. Mijaly zahay mandalo any Antananarivo miaraka amin'ny Hermady zay vao tonga any Comore fa ty tena soarana ho an'ny Madagascar Airways sy PDG sy Interil satria miara-miasa olona roa ireo mba ho ela velona zany mba mitoy mandrakizay. Isaky ny alatsinainy no miainga ao Antananarivo ary mihazo any Mahajanga anatin'ny 40 minitra ny fiaramanidina ary avy ao amin'ny seranana Philbert Tsiranana indray no mihazo ny aéroport international Prince Said Ibrahim ao Moroni ny zotra 10 minitra monja no anatanterahina izany. Efa nanomboka ny fidinana Moroni tsika izao dia ity zany ny nosy Moroni ty amin'ny ankavanantsika ity mivadika moa ny rivotra dia piste 20 zany ny ipetrahantsika zany hoe mandeha mahitsy tsika dia mihodina miankavanana dia zay vao hipetraka hoe zao ty ny ville Moroni ty ambany amin'ny ankavanana ity. Mesdames et messieurs, ici votre commandant de bord. Comme il est de coutume pour un premier vol inaugural dans un pays étranger, nos amis comoriens. Giadina teto Moroni ny fiaramanidina Madagascar Airways tahaka ny fomba fanao maneran-tany no tsenaina tamin'ny fomba miavaka ny Ankoay anisan'ireo mpandeha afaka hijoro vavolombelona amin'ny kalitao ny fiara-miasan'ny Masoivon'ny Comore miasa eto Madagascar. Je salue justement qui est un partenariat entre une compagnie. Matahidera ny fiara-miasan'ny kompani Comoriana sy Malagasy satria mampifamatotra bebe kokoa ny firenena roa tonto zany satria latsaky ny adiny ray monja avy ao Mahajanga sika izao Mahajanga izay toerana be Comoriana indrindra. Madagascar au lieu de 1h30 au départ de Tana, au départ de Majunga. Et Majunga, c'est là où il y a le plus de mouvement entre Comoriens et Malgaches.
Ny kompania Interil no miara-miasa ny Madagascar Airways Comore. Maro ireo sakana izay nosedran'ny orinasa saingy tontosa hatrany ny fiara-miasa. Nampahafantarina ireo tompon'andraikitra komoriana ny mikasika ny kompania mpitaterana. Mahatoky sy manana fanantenana ny orinasa Interil ary vonona ny fanampy ihany koa ny seranam-piaramanidina ao Moroni. On s'est concerté. Ny famondronan'ireo hery rehetra no nahafahana nanatosa ny fiara-miasa. Misy ireo tsy faly noho izao zavatra izao, saingy ireo mpandeha malagasy komoriana maro miandry izotra makao Mahajanga no tena hotsonjovonay voalohany. Zay mijery lavitra raha teo, maro be ireo komoriana ao Mahajanga sy Nosbe, saingy tsy vitsy ihany koa ny malagasy eto Moroni, ao Anjouan ary Mamojou. Manamora ny fivezivezen'ny mponina sy ny entana ny famitombona ny isan'ny zotram-piaramanidina. Maro ny ilana izany, na ara-pahasalamana, na fizahantany, na ara-barotra. Hafahafa be ane ilay hoe voatery makany Antananarivo aloha vao makao Mahajanga. Voava zao ny olana, sady fiaramanidina raitra, azo antoka, ainga mpandeha, izany no ilain'ireo mpanjifa sy mpandeha. Viennent aux Comores pour leur commerce et donc ça va aider beaucoup. Hanamora ny fiasan'ny kompania ao amin'ny nosy Comore ny seranam-piaramanidina. Afa-po tamin'ny fandraisana rahateo ny frotare generaly ny orinasa Madagascar Airways izay mikasa ny ampitombo ny fotoana ampifandraisan'ireo nosy ravavy. Faly dia faly tokoa satria varavarana iray misokatra zay ho an'ny Madagascar Airways ary ho an'ny Madagasikara. Satria tsy nisy zotra mihitsy teo nisokatra nampitoy an'ny Mahajanga sy Moroni dia ity zany voalohany vol direct izy ity. Hafa kely ary mahafaly mahavelombolo. Teo ny pompier nanondraka ny aéroplane, teo ny réception lehibe izay natao teo, présentation ny orinasa, ny fandraisan'ny zareo satria ela izy nanana etaeta amin'izy nisin'ny zotra direct miala Mahajanga. Ny sidina dia isaky ny alatsinainy aloha dia afaka fotoana tsy ho ela dia alatsinainy sy azoma mampitoy any Antananarivo sy Moroni mandalo Mahajanga dia Mahajanga sy Moroni. Ny 770 ny mpanjifa ny kompania dia vahiny mpizahatany avokoa. Tsy mitsahatra hatrany manao sy manatsara ny kalitao ho an'ny mpanjifa rehetra ny Madagascar Airways. Manamafy ny tsena eto an-toerana izy ireo. Isokatra tsy ho ela ny zotra mampitoy any Antsiranana sy Pierrefonds any amin'ny nosy La Réunion. Faravarana iray marina mampitoy any Madagascar sy Moroni rehefa i Mahajanga makany Moroni ny Madagascar Airways manomboka izao akoho fantaro ary manjifa isika rehetra amin'ny fanjifana mora. Ivadiantsika amin'ny pejim-baovao hafa indray. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Anaran'olona indray ary no nanontaniana tao anatin'ny oianao tamin'ity androany ity, fantatrao ary ve hoe izy izany atao hoe Mahatma Gandhi izany. Sao dia mba fantatrao hoe izy zany Mahatma Gandhi? Prime ministre indienne, fa tamin'izao mbola nianatra tamin'izao fotoana. Fa tsy haiko na mbola velona nefa maty izy amin'izao fotoana izao. Fa mbola nianatra tao amin'ny Sokara Poincaré no anisan'ny devoir zany, anisan'ny lesona. Dia mety hoe inona ny zavatra tena nampalaza azy tamin'izay hoe nitondrany ny Inde izay ohatra? Tsy nampalaza azy aloha ohatrany tsy dia arakarako satria ny fianarana nataonay tamin'izao fotoana tsy dia nisy resaka indiana, ny sovietika no nanjaka tamin'izany. Fa zany hoe mahalala fotsiny zany teny hoe prime ministre ny indiana izy. Tena mbola tsy fantatray. Mety hoe avy eto Madagasikara avao aloha fahafantaranay azy. Saint-Grandisant vahiny. Dia avy izy izao ohatra? Clément tsy na français dia tsy maintsy hoe Grandisant français zany. Fa ny Europe zany. Tena mbola tsy haiko sady mbola tsy haiko mihitsy izay zao za vao maheno an'ilay izy. Ilay izy aloha tsy avy eto Madagasikara fa mety hoe étranger satria na ny anarany fotsiny ary dia efa ohatr'izay. Tena tsy fantatra. Indira Gandhi, Rajiv Gandhi, zay fantatra. Président ny Inde taloha daholo. Président sy président izy. Nisy namono Rajiv Gandhi, nisy namono farany. Zay ny farany. Karana ohatrany hoe karana zany. Avy any Inde avany zany. Dia inona izao no nilazan'izany olona izany Mahatma Gandhi? Ohatran'ny prime ministre izy io. Prime ministre hatramin'izay dia efa maty moa izy amin'izao fotoana.
iny ary mbola ho avy ny fotoana hitondranay ho anareo ny fanadina makasika an'izay nahitry ny dinaka ny Inde fafantaro fa Mahatma Gandhi dia teratany indiana teraka tamin'ny 2 oktobra 1997 tao Gujarat ao Inde. I Mohammad Karmachand Gandhi no tena anarany. Ilay Mahatma eto dia tsy anarany nomeny ray aman-dreniny akory fa midika hoe fanahy lehibe. Tsy nekeny hatramin'ny namoizany ihany ny fiantsoana azy anarany hoe Mahatma io fa kosa ny hoe Gandhi na Bapu no antsoina azy izay midika hoe ray. Anisany ahafantarana azy ny fitolomany ho an'ny fahaleovan-tenan'ny Inde izany tany Britanika ny adimy mafy ny fahavelony raha teo ny tsy fampiasana herisetra efa foloan'ny Congrès national indiana ihany koa i Gandhi mpisolo vava ihany koa ny tenany ny andro 2 oktobra dia andro fiasana any Inde daty izay nahafatesany Gandhi teo amin'ny 70 taonany daty izay naterahany Gandhi zay teo amin'ny 70 taonany no izy maty ny andro ny 3 janoary 1970 izay ihany koa ny vadetsika indray amin'ny vaovaony hafakely ao anatiny insolita. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Lehilahy iray manana volombava lava indrindra maneran-tany ary no entina aminao ao anatin'ity hafakely ity mirefy 4 metatra mahery izay volombava izay ao Inde ao no mipetraka izy ary manazava izay indrindra ary ity sary manaraka ity. Bikaner Rajasthan izay no anaran'ity lehilahy iray mipetraka eto Inde ity. Olo-malaza raha i Bikaner no ny fananany volombava lava indrindra maneran-tany mirefy 4 metatra mahery eo mantsy izany. Nanomboka ny taona 2027 no nanomboka tsy nanapaka volombava intsony ny alava teny izany. Voninahitra ho an'ny Bikaner ny fananany ity volombava izay mirefy 4 metatra mahery kely ity mirehary amin'ny fananana izany ny tenany. Gaga avokoa ireo olona izay mifanena amiko eny an-dalana maro amin'izy ireo no miteny hoe tsara iny volombavanao. Mandany eo amin'ny ora maro eo i Bikaner amin'ny fikarakarana ny volombavany. Manositra menaka isa-maraina amin'ny volombavany io izy mba ampalava sy ahatsara izany hatrany. Izaka mifoa dia velariko amin'ny fandriana ny volombavako avy eo sorako menaka tsara amin'ny kopy adiny 2 farafakely ny fotoana laniko amin'izany rehefa vita izay dia finosiko ao anatin'ny lamba. Tsy mbola ampy ho an'ny Bikaner nefa izay fikarakarana ny volombavany izay tsy maintsy tonga manantona mpanety ihany koa izy mba hampisy endrika izany. Olana lehibe amin'ity volombavako ity izao ny tsy fahafahako mihinana sakafo isan-karazany tahaka ny olon-drehetra isan'izany ohatra ny ice cream satria manjary feno ny volombavako. Na izany aza faly Bikaner no ny amaron'ireo olona miara-maka sary aminy sy ny volombavany lavabe. Mety marany koa ny ary lahatra ny Bikaner haka sary teto Madagasikara no nisy azy. Amaranantsika ny fandarinao ny androany dia mifampafantarinao ny toetry ny androany rahampitso. Manomboka avy any mifaritra tapany avaratra ny nosy atrany no sehonainareo anatin'ity fampafantarana toetrandro ity dia fantaro ary fa dia tsy ahita masoandro mihitsy mifaritra sava fa dia anorana atrany na io mahery na io manifinify. Any mifaritry Mahajanga kosa dia ifandiminy rano sy masoandro any Boeny Sofiary Betsiboka Melaka kosa dia tena ho maloka tanteraka izany andro izany. Midina kely tsika amin'ny faritany ny Toamasina dia orana ny any Antsinanana sy Analanjorofo fa ifandiminy kosa ny rano masoandro any Alaotra Mangoro. Ho any eto Antananarivo izay misy ny fobeteurany Dumine dia fantaro fa raha ampitso izay dia anoram-baratra ny faritry Vakina Karatra, anorana amin'ny tapitapy kosa ny Bongolava, Itasy Analamanga dia ifandiminy rahona sy ny masoandro. Ary aorian'izay faritany Fianaratsoa dia rahona sy masoandro no ifandiminy amin'ny lanitra amin'ny faritra rehetra misy 5 ao amin'izay faritany izay. Ary ny farany Antoliary dia isy orana faritry Menabe ifandimy hatrany rahona sy masoandro any Androy, Anosy ary Atsimo Andrefana amin'ny 5 ora sasany 2 minitra ny posaka masoandro rapitso amin'ny 9 ora latsaka
telo amby folo minitra kosa zany no ilentika hoany izay rahampitso sabotsy fahasimbyroapolo ny volana septambra izay tompo lasy tompo vavy tapitra amin'ny fandaratsika izay raha to mbola maika anenjika ny kabareny pazapa xv eny vato eny metraka mara-piona hoany manaraka indray tompo lasy tompoko vavy veloma tompoko Telma, safidiko numéro 1 malagasy, nanotra ho anao teo. L'ISNA est une université en ligne offrant une formation de qualité internationale. ISNA vous a présenté Bijouterie Pantsu, manolotra anao ny logité. Monto plus Monto plus, misy amin'ny tsirony maro azo safidianana. Nanolotra anao teo ny logité. Omaly ny fidiran'ny mpianatra miaraka amin'ny stylo flair, pitch sy jetline. Flair, stylo pour tous. Nanolotra anao teo ny logité. Choupi, plaisir et sourire à partager. Nanolotra anao teo ny logité. Ankafizo ny logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Tena manadio be mihitsy. Manarany logité miaraka amin'ny extra propre. Extra propre, tompiny fahadiovagna.